Ny 7 aprily, Marc Rabemila. Mpanao fanatanjahantena nanana ny lazany teo amin'ny lalao atletisma tamin'ny taona 50 tany any i Marc Rabemila. Tany Moramanga izy niteraka ny 7 aprily 2037. Fahatelo amin'ny sivy mianadà nateraka ny ray aman-dreniny i Marc Rabemila. Ny fitsambikinana ny tena nampalaza ny mpanao fanatanjahantena ity. Izy no nanamontsana ny zava-bita tsara indrindra teo amin'io sehatry ny fitsambikinana intelo io. Nahatratra 50 metatra mahery izany raha atambatra ireo fitsambikinany intelo nataony. 50 metatra ny voalohany, 4 metatra ny faharoa ary 5 metatra ny fahatelo. Io zava-bita tsara indrindra io no nafana indray anjara tamin'ny lalao olimpika tany Tokyo, Japon, ny volana septambra 2019. Teo amin'izany sehatry ny fanatanjahantena izany dia efa nitety firenena maro i Marc Rabemila, efa tany Frantsa izy, tany Angleterre, Suisse, Italia, Liban, Athéna, Grèce ary Dakar, Sénégal. Ny lalao nataony tany Beyrouth, Liban, izay nahazoany laharana aloha, sy ny tany Allemagne izay nahazoany laharana voalohany, teo amin'ny fitsambikinana intelo no isan'ireo fahatsiarovana tsara indrindra ho an'ity tompon-dakan'i Madagasikara nanana ny lazany tamin'ny fotoanandrony ity. April 7, 1900. Lekin'ny fitondram-panjakana ny fijoron'ny mission protestante indépendante indigène Tranzozoro antrano biriky eo ambatonakanga no misy ny foibeny. Izy no misiana protestante malagasy tsy miankina voalohany.